Eh! Coucou daholo ny zanagasikara rehetra rehetra mbola eh! Hum! Misaotra anareo manaraka ny zavatra misy ato amin'ny youtube sy ato amin'ny facebook ato, mankasitraka anareo manaraka ny vidéo antsika. Hum! Hilaza indray zahako androany amin'ny resaka tony fisarahana tony e, le fisarahana laingalainga zareo fa tena maharary a, mamono a, mampitomany a. Sady mandratra. Kanefa moa izany ilay izy tsy maintsy zakaina satria izay ilay atao hoe lalam-piainana e! Hum! Ho atoroko amin'izay indray androany ry sipa kely inona izany no tokony ataon-dry raha ohatra ka sarahan'i lery ndry? Lery aloha amin'ny ankapobeny aloha rehefa hoe hisaraka ny olona anankiroa, indrindra fa ny lehilahy izany aloha raha ohatra hoe misaraka androany an, dia tsy miasa saina ry lerony. Fa zaran'ny lerony ary asaraka hoe soloiko rangahy iny sipa iny fa efa aleo handeha fa efa lany ny vodiko, efa lany, laniko ny vodiny iny efa nohaniko daholo. Fa afaka iray volana na roa volana, telo volana any ho any lery dia zay vao manenina. Satria aorian, amin'izay fotoana izay izy an, miaraka amin'ny sipa hafa dia jereny fa tsy mitovy amin'le toetran'le sipa niarahany taloha ze sipa vao voasolon-dry eo. Dia eo izy zay vao manenina. Dia efa tara loatra, tara loatra amin'izay fotoana izay. Dia izao ity ry sipa, atoroko an-dry indray fika androany. Rehefa sarahan'i Lery ndry androany an, alain-dry aloha ny telephone an'i Lery, tsy atao hitany an, dia antsoin-dry ny mamany, allo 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 maman, dia inona no resahan-dry amin'ny maman-dry zareo? Tenendry a! Mody mitomany be mikoretaka be ohatry ny alika ndry izany. Neny a! Accidenté zanako a! Tena mety tsy tana intsony ny ainy. Sady mody mitomany be ohatry ny alika izany ndry eo no miantso anazy migogogogo be. Dia rehefa vita ndry ny resaka avy eo rehefa hozy ndry rehefa avy eo tsy maintsy ho tapaka ny lalan-dran'ny maman'i lery eo. Andraikako ianao fa nanina ny zanako loza amin'ny tampy fofena zanako aiza ny zanako? Izy le mitebiteby sy mimenomenona ohatry ireny dia tapahan-dry ilay telephone avy eo. Vonoin-dry mihitsy ataon-dry message ry a! Pink! Maty. Eo amin'izay maman'i lery eo dia tsy maintsy tonga dia hitomany be migoka. Andry ianao maty ny zanako e! Fa aiza no ahitako ny zanako e! Tsy maintsy hiantso telephone izy, mety tsy maintsy hiantso polisy izy, tsy maintsy mety hiantso an'izao karazan'olona rehetra rehetra izao izy. Tsy maintsy harary ny fony. Dia amin'izay fotoana izay inona? Tsy ndry irery no mitomany sy malahelo sy marary fa tsy maintsy marary sy malahelo ihany koa ny mamany an, satria tsy inona tsy nitaiza ny zanany lahy ho lehilahy matotra sy lehilahy rehareha an-tokantrano. Miainga avy amin'ny fitaizan'ny ray aman-dreny ange ny toetran'ny ankizy e! Rehefa mitaiza ny zanaka tsara, milaza ny zava, manome torohevitra mahitsy, mizara fitiavana ny zanany ny ray aman-dreny dia lasa mahay mizara fitiavana ny ankizy. Fa raha laozan'ny ray aman-dreny manalazy sy manao revy fotsiny, iny ny sakafo tena, ho any tany io, mivazavaza foana neny sy dada ao an-trano isan'andro isan'andro isan'andro, dia tsy maintsy ohatr'izay koa ange ny niafaran'ilay ankizy e! Ka noho izany dia raha ohatra ka ray aman-dreny nahay nizara fitiavana ny zanany dia tsy maintsy ho lasa mpizara fitiavana ihany koa ilay be fitiavana ilay lehilahy. Raha mpanompa be ilay ray aman-dreny isan'andro ompa rerarera ompa reny ompa zao ompa zao amin'ny zanany lahy sy ny zanany vavy, lasa mpiteny ratsy koa ange ilay zanany lahy sy zanany vavy rehefa any aoriana e! Mpanompa be, ompainy daholo io rehetra rehetra io, ompainy daholo. Ka zay. Mila tonga saina ny ray aman-dreny satria ny ray aman-dreny no fitaratry ny ankizy. Ary rehefa mbola kely dia mila maka ny fon'ny ankizy ny ray aman-dreny dia amin'izay mba moramora kokoa amin'ny tanora no milaza ny fihetseham-pony amin'ny ray aman-dreny satria efa tara loatra raha ohatra ka hoe efa miala sakana ny ankizy izay vao handeha hitantara amin'i dada sy neny hoe mino eo, za no sipa. Ohatran'ny mbola tsisy a! Tsisy tanora sahy mitantara an'izany amin'ny ray aman-dreny fa rehefa le bevohoka ary rasipa vao hoe tena nanao sipa aho dia bikina. Dia eo vao gaga mifanontany sy mifanome tsiny hoe iza no omena tsiny. Dia efa tara loatra. Fianarana ny fiainana, fianarana fiainana zareo a! Aza adino foana fa raha ohatra ka te hivoatra sy te hitafita amin'ny fiainana tsika dia voalohany mianatra, mandalina, mikaroka izay vao mampihatra. Ireo lalana ireo no tokony hizorana dia milamina ny hoavintsika. Dia aza maika loatra, mandalo fotoana daholo ny zava-drehetra. Raha mbola miala sakana ndry, raha mbola miala sakana ialahy dia mbola resaka fianarana izany izay. Rehefa tonga any amin'ny université ndry, université ialahy dia izay ialahy vao afaka hoe raha ohatra te hilely ialahy dia efa fantatr'ialahy ny tokony hatao izany. Raha ohatra ka te hilely koa ndry dia fantatr'ndry ny tokony hatao. Fa raha mbola mpianatra ndry, mbola sipa kely ary amin'ny CEG sy ny lycée ary, mbola tsy any anatin'izany hoe fahamatorana izany dia eny io foana no hianatry ny dada sy neny. Satria dada sy neny matoa mananatra sy manoro dia efa nandalo lalam-piainana. Zay zareo a, mankasitraka anareo nanaraka ny vidéo antsika hatramin'ny farany a, dia amin'ny manaraka indray a, aza adino ny mi mi-partage vidéo antsika, ho anareo ihany koa raha toa ka manana vidéo tiana zaraina amin'ny Instagram, TikTok, YouTube dia apetraho aty aminako ilay izy, misy site web ihany koa io lien site web antsika, raha tianareo ohatra hoe alefa any amin'ny site web mombamomba anareo dia afaka apetrakareo aty aminah dia ho partageko any momba anareo. Ah! Jerinareo ange make up tsara tarehy, ho anareo izay te hiova tarehy ohatranah zany an, sticker avy any amin'ny tiktok daholo ity ampiasaiko ity an, tsy manao make up aho fa sticker avy any ity ataoko ity, dia izay no mahatonga an'ilay tarehiko somary miovaova hoe indraindray ohatra lehilahy, indraindray vehivavy, indraindray misy tandroka ohatry ny alika ohatr'izao, dia ho anareo ihany koa raha ohatra ka dia mba te hiovaova tarehy ohatr'izao dia mba afaka mankany amin'ny tiktok dia mba lasa miovaova ilay tarehinareo e! Dia izay! Mankasitraka anareo ary dia amin'ny manaraka indray ô! Bye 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 bye.